Andao tsika hianatra ny teknika anankiray fanaovana folaka ao anatin'ity gitara basse ity. Ohatry ny ahoana ny fanaovana anazy? Re zao an, ataontsika libre an. Dia avy eo tsika mankaty amin'ny première corde. Octave-n'ny Ré aty amin'ny dix-neuvième case. Ré. Izany hoe tonalité de sol izany ilay izy an. Cinquième, cinq, quatre, trois, deux, un, sept, six, cinq. Dia avy eo eto an. Mazotoa indray mikotrana, veloma tompoko. Aza adino ny mi-suivre ny pejy raha mbola tsy abonné ianao. Dia partageo indray vidéo tsika. Dia mandra-pihaona ary.